Miarahaba antsika rehetra dia tonga soa eto amin'ity vidéo natao androany ity. Manantena antsika rehetra ho salama tsara, ho lavitry ny fahasahiranana isan-karazany. Natao nanao ity vidéo ity aho satria hitantsika fa mirongatra be, tena mirongatra ohatra higagan'ny vahoaka mihitsy ny vavan'ireo olona izay maniry, tena maniry sady mino, tsy vitan'ny hoe maniry a! Fa tena mino hoe ho hivoaka i Mamy Ravatomanga. Nefany an, ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia omaly sy androany ny débat momba ny demande de liberté provisoire napetrak'i Mamy Ravatomanga. Omaly sy androany tsisy n'iza n'iza afaka miteny mihitsy ny hoe ho hivoaka izy na tsy hivoaka d'ailleurs na izahay victime ny maniry azy tsy hivoaka na ireo foza rehetra maniry azy hivoaka tsy afaka hi-affirmer mihitsy ny hoe hivoaka izy hivoaka izy à l'issue de cette demande de liberté provisoire, satria omaly sy androany moa no atao ny audience. Dia androany zao ohatra dia ny tapany faharoa amin'ny débat entin'ny FCC no kirakirain-dry zareo androany. Dia ampatsiahiviko an fa zavatra anankidimy, point anankidimy hoy ny FCC any amin'ny nosy Maorisiana, point anankidimy no antony hitsipahan-dry zareo ny fivoahan'i Mamy Ravatomanga. Dia anisan'izany point anankidimy izany ohatra ny mbola fananan'i Mamy Ravatomanga vola tsy toko tsy forohona. Io vola tsy toko tsy forohona ananany io dia azahoany manondraka izay olona rehetra tiany tondrahana. Ohatra iray fotsiny izao, tamin'ny voalohany ilay contrat de location an'ilay hoe trano ilay ipetrahan'ilay zanany, hofain'ilay zanany any, ilay hoe andraisany ilay zanany vavy an'ny rainy Mamy Ravatomanga izany raha ohatra ka hoe mahazo liberté provisoire izy, dia hoe tamin'izay, tamin'ny voalohany ilay contrat de location dia hoe tapitra amin'ito 26 août ito, dia nandà tsy hanao prolongation an'ilay renouvellement an'ilay contrat de bail ny tompon-tranon'ilay trano hofain'ny zanak'i Mamy Ravatomanga. Dia tapitapoka teo il y a quelques jours dia hoe nahazo renouvellement jusqu'au 26 août 2028, 2028. Dikan'izay tsy ferana mihitsy hoe ohatry na ny arrosena ataony ry ny tompon-trano. Dia iny a no zavatra voalohany a anisan'le point anankidimy hoe fananany Mamy Ravatomanga vola mbola tsy toko tsy forohana azahoany. Dia miditra amin'le point faharoa tsika, azahoany manao ny antsoina hoe ina re filaza azy amin'ny teny malagasy, subornation de témoin, mandeha manozongozona izay olona na mividy izay olona afaka hanao témoignage à charge aminazy zany, zay le subornation de témoin. Dia ny point fahatelo ngambany io ny voalohany nataon'ny FCC, ny point fahatelo dia hoe misy risque goavana be mihitsy ny hoe andeha andositra i Mamy Ravatomanga. Dia miverina ihany io le point fahatelo io, dia misy ifandraisany be amin'ilay vola tsy toko tsy forohana ananany Mamy Ravatomanga. Naiza tany alehan'ny Mamy Ravatomanga, efa hitantsika izany nandritra ny 16 taona, 16 taona même, na tamin'ny 2009 ary, naiza naiza tany nalehany dia il arrose tout le monde avec ses dollars, avec sa fortune. Dia na menacé le olona na manaiky fa satria ny fiainana efa sarotra amin'izao fotoana izao, mety sarotra ho an'ny olona marivo salosana na tena mandalo difficulté financière goavana be ny manda any vola be rangarangany Mamy Ravatomanga ohatran'izao. Izay ilay débat teo. Misy point anankiroa hafa fa reo anankitelo ireo ny tena itiako isintonana ny saintsika androany. Dia isintonana ny saintsika androany koa dia ozy aho hoe. Nitsikitsika ry reto tsy mandidifona fa ao raha. Asa raha hitanareo fa mbola vao tsy nanomboka akory ilay audience d'efa bien avant an, d'efa nanao publication ilay lol pox hoe manindritindry an'i Fanirisoa Ernaivo minisitry ny fitsarana amin'izao fotoana izao satria izay mantsy ilay olana, izay ilay olana. Iza no tena anisan'ny mampatonga an'i Mamy Ravatomanga ho tazonina ankehitriny ny dossier goavana rehetra, anisan'izany izay nametraka dossier, anisan'izany ireo olona rehetra victime an'i Mamy Ravatomanga, dia ny minisitry ny ny justice ankehitriny Fanirisoa Ernaivo no nitondra amin'ny ny alalan'ny voie légale sy ny voie institutionnelle en tant que pays izay miezaka ho hamerina ny tan-dalàna, état de droit, dia Fanirisoa Ernaivo no nitondra officiellement ny dossier rehetra izay anisan'ny tena anitrikitrihana an'i, tsy hoe anitrikitrihana moa izany fa tena dossier à charge contre an'i Mamy Ravatomanga. Dia iza izany ny cible voalohany indrindra? Iza? I Fanirisoa Ernaivo ny cible. Dia hitanareo ve ireo olona hoe taiza dia tapitapaka teo dia hafa ny taloha ilay le tsy Lola Pox fa ilay Bipol adala marary saina iny. Eo mieritreritra fotsiny hoe izy ve dia mitovy, izy hono dia mitovy lenta amin'i Fanirisoa Ernaivo satria nanina? Satria niaraka naka sary indroa tany amin'ny tolona natao teny amin'ny arabe ohatray izahay mpitolona tao amin'ny membre na dia ny membre ny ADM fotsiny aza ange efa tamin'ny 6 taona, nandritra ny 6 taona no niarana nidina an-dalambe niaraka tamin'ny, entre autres, niaraka tamin'ny Fanirisoa Ernaivo, fa tsy izy irery fa maro be izahay teo dia izahay ve dia revendiquer hoe zahay tena namany Fanirisoa Ernaivo, na dia namany na tsy namany, peu importe, fa niaraka nitolona teny amin'ny arabe. Dia rehefa miaraka mitolona eny amin'ny arabe dia manana sary be dia be. Dia nisy, hitanareo ve hoe nisy taminay tena mpitolona akaiky niaraka tamin'ny Fanirisoa Ernaivo nandeha nideradera hoe ireto ny sarina, ireto ny sarina niaraka taminazy? Matoa mideradera, il y a que ceux qui en parlent le plus qui en ont le moins qui en font le moins, hozy ny maxime frantsay. Dia donc mivoaka mbola vao tsy nanomboka akory ilay audience ny hoe demande de liberté provisoire dia efa nanao publication i Lola Pox milaza fa hoe i Fanirisoa Ernaivo no manao fisorona, i Fanirisoa Ernaivo manao an'izao, i Fanirisoa Ernaivo manao an'izao, mikarakara terrain mba ahazahoana mandrabiraby ny sain'ireo izay marivo salosana, marivo salosana ao fa tsy ny sain'ireo olombelona manana atidoha tapatsinay mahita hoe ohatray inona indray re ry Andriamanitro ty hatsangatsangan'orana resahan'i Lola Pox ty. Dia avy eo, le jour ou la veille ny audience, dia nisy an'iny article ny Monde Afrique iny miteny hoe libération prochaine de Mamy Ravatomanga. O ry olona, na mahita volana alohan'ny biby na nanohitra olona na je n'en sais rien, fa raha mijery an'ilay titre fotsiny zany an'ilay article ny Monde Afrique dia hoe zay. Dia rehefa vakina nefany ilay article ny Monde Afrique dia tsisy ninonina sady zavatra aller retour tsy misy dikany, tsy misy ifandraisany mihitsy na anankiray aza amin'ilay gros titre nyteneniny hoe libération prochaine de Mamy Ravatomanga. Dia zay iny no nitabatabahany olo anankiroa fotsiny resako eto, fa satria reny no fantatra ny tarehany, fa ny ankabeazany mantsy dia faux profil, compte foza karamaina daholo. Dia reny olona anankiroa reny no mandeha mitatatata hatrany amin'ny miaramavo, mandeha mitatatata hoe kely sisa ny ananana, kely sisa e. Dia misy anankiray izay miteny hoe. Inona moa hoe mihorohoro hono ramatoa minisitra te tsy te ho minisitra tsony e! Dia misy hoe i iza moa iny ilay people marary saina iny miteny hoe ndana indray ianao mitady firenena hafa hanaovana exil, ô ry Andriamanitra ô! Reny olona ireny dia olona tsy tonga saina mihitsy, raha ohatra ka hoe tena hajaina, raha ohatra ka hoe tena hajaina ny lalàna, raha mi se referer juste amin'ilay gros titre any Monde Afrique miteny hoe liberation prochaine de Mamy Ravatomanga, raha hajaina ny lalàna dia misy éventualité hoe fuite d'information zany le izy, dia donc tokony casser ny io audience io dia averina amin'ny andro manaraka, satria raha ohatra ka zavatra en cours, un dossier pénal en cours, ka misy fuite makany any amin'ny média, dia azon'ny partie adverse torina hoe nisy nanao fuite, de afaka casena ilay audience ray zay. De faharoa, ahoana moa no tonga de azo iafirmena hoe libération prochaine any Maminiaina Ravatomanga? Mbola tsy nisy akory na juge anankiray aza nanoratra hoe izao ny conclusion de mon côté, izao ny conclusion teneniko. Io mbola misy débat contradictoire io, mbola misy délibération, de à l'issue de cette délibération vao afaka miteny hoe na izy avoaka na izy tsy avoaka. Ray zay. Faharoa, raha toa izy ke mahazo an'ilay libération, liberté provisoire, dikan'izany de liberté provisoire. Ny dikany hoe provisoire, comme son nom l'indique, dia tsy aharitra zany. Tsy midika mihitsy hoe raha ohatra ka il gagne à cette qu'il obtient la liberté provisoire de assigné à résidence izy. Tsy mitovy amin'ny olona hoe tena liberté, tena ohatran'ny olona hoe vita ny sazy. Non, assigné à résidence iny, misy contrainte be de be, tsy afaka mivoaka iny, tsy afaka mandeha makay. Zay rehetra manampy azy mamoaka azy eo, mandositra makany Dubai na mandositra je ne sais où, na mandositra any aiza moa, satria manana nationalité ivoirienne koa mantsy izy, de manana nationalité serbe koa izay raha diso a. Zay rehetra manampy azy a andeha andositra akany am'ireo tana, am'ireo firenena ireo, de complice, tena complice d'un crime, satria olona tena vesatra de crime financier tena goavana be mihitsy no miandry anazy. De donc liberté provisoire zany, ry donto lol pox sy ry bipol dika zany hoe liberté provisoire zany de mivoaka vonjy maika. Provisoire, vonjy maika ny dikany, mivoaka vonjy maika ao amin'ny fonja, assigné à résidence, mila miprouver isan'andro, manao sonia any amin'ny commissariat hoe ndreto eto ihany fa tsy tafavoaka anaiza anaiza. Tsy midika mihitsy zany hoe libre, satria zay mantsy zay ny teneniny lol pox sy bipol mirasaina hoe iverina ony i Mamy Ravatomanga, iverina anjakazaka indray zany a, anjakazaka ao a Madagasikara. De zany ho no mampatonga any Fanirisoa Ernaivo miorooro am'izao fotoana izao a, de mila mandeha mametraka dossier de demande d'exil je ne sais où encore. Zany rehetrarehetra zany ny avendranan'ireo olona, rien que ces deux personnes, satria tsy miresaka le compte fo za, fa reo voatery mikarama, tsy maintsy mahita vola isan'andro amelomana vady aman-janaka. Fa ireto anakoroa ireto, lol pox sy ilay bipol marary saina, ny avendranana reo de mibaribary, tsy misy ohatran'izany, tsy misy, tsisy irika mihitsy légalement, tsisy irika mihitsy ny isitrihan'ny Mamy Ravatomanga hoe ahazo liberté provisoire de iny fa iverina andeha anjakazaka any Madagasikara. Eny, fa na de hoe mbola be de be de be de be de be mihitsy aza, même à la présidence hono a, moi j'ai pas de preuve, fa même à la présidence hono mbola be de be mihitsy ny. Olona vidin'i Mamy Ravatomanga sy ny olon'i Radomelina Tresfo Rajoelina. Dia reo koa moa zany nge re olona e, zany no tanjon'ireo olona anakiroa reo, sy ny ekipany an, ny olona anakiroa sy ny ekipany marobe reo, ao le Rapetsambava, ao le mpizara vary zay efa tsy re feo iny fa angamba mba tonga saina ihany, ilay mpizara vary dia niala pa niala tamin'ireto olona tena, Andriamanitra o, vulgarité extrême, teny ratsy bararaka mamoafady, mampiteny foana hoe o re olona tohano andeha ho tojo lavitra indrindra eo amin'ny fianarana, eo amin'ny fiainana, kolokoloy ny zanaka mba tsy hanao lol pour ceci, ohatran'iny mpiteny ratsy vararaka tena mamoafady iny rehefa olo-dehibe. Bref, reny olona ireny miaraka amin'ny Rapetsambava, miaraka amin'ilay pastera tsy manana fiangonana iny, miaraka amin'ilay mpizara vary ngambany officiellement moa dia miteny hoe za hiatakataka fa ngamba mbola ao anatiny ao, miaraka amin'ilay izy hoe docteur iza moa ilay mpanao mieritreritra ny tenany fa tena intellectuel goavana be, nefa ny intellectuel de poulailler ngamba no tena mampety anazy. Enfin bon, bref, reny de tsarovy nareo reo vendran'ireo fa ny antsony na ny mahazo liberté provisoire eo aza iny Mamy Ravatomanga tohananareo mafy de mafy iny de tsy afaka mihitsy officiellement, publiquement andeha hiverina any Madagasikara anohy ny habibiana nataony. Tsy afaka hiverina any Madagasikara iny anohy ny habibiana nataony, na iny kidona na iny kiantra. Afaka izy, afaka mandeha manao corruption de haut vol à gauche, à droite rehetrarehetra, comme il continue de le faire actuellement. Fa raha hoe izy vatatenany eritreretinareo iny hoe hiverina ahazo liberté provisoire dia tonga any Madagasikara, dia hoe hiverina any Madagasikara, dia hoe hanozongozona any Madagasikara, dia handroba indray, dia indrindraindrindra fa hoe en danger i Fanirisoa Ernaivo, ministry ny fitsarana ankehitriny, tsy possible zany. Dia nareo reo tena amin'ny mahadondronareo dia tsy afaka akory manao corrélation entre zay zavatra sy lazainareo zay tena tsisy dikany, tsy mitombona, sy ny tena zava-misy. Bon, liberté provisoire zany no nangatahany Maminiaina Ravatomanga amin'izao fotoana izao. Androany ny deuxième jour de débat, ny deuxième partie ny parti adverse, ny parti ny FCC no manao débat androany a, ny cinq points essentiels andavany zareo, satria zay le izy, zay le enjeu. Laviny FCC ny demande de liberté provisoire satria araka ilay lazaiko teo, mbola be de be loatra ny vola ananany Mamy Ravatomanga, anao subornation des témoins izy, ary indrindra indrindra misy risque de fuite tena farak'izay goavana. Dia ao anatin'ilay point ray farany tao anatin'ilay article ny Monde Afrique, miteny hono ny parti ny Mamy Ravatomanga hoe ilay anisan'ny argument entiny zany mba hiappuyena an'ilay demande de liberté provisoire hoe ilay dossier any PNF France frantsay aza ozy efa nikatona odre. Tena c'est faux, c'est archi faux. Nikatona, nakatona provisoirement io, mais comme tous les dossiers qui sont classés sans suite, les dossiers qui sont classés sans suite, ça ne veut pas dire que ce sont des dossiers clos à jamais. Tsy zany mihitsy, fa raha vao misy élément nouveau de misokatra indray io. Fa depuis, donc depuis décembre 2025 no efa niteny ny PNF hoe ils ont réouvert l'enquête puisque à nouveau l'île Maurice accepte de travailler en collaboration d'entraide judiciaire internationale avec le PNF. De mitovy amizay ko ny fanjakana malagasy izay manaiky ny collaboration étroite d'entraide judiciaire internationale. Zay faranako eto ity. Vidéo ity dia faranako amin'ny teboka anankiray tena essentiel. Ireo rehetra izay mitantara abobo atsanga-tsy aman'orona rehetra izao, tsisy afa-tsy anarana anankiray ihany no tenenin-dry zareo dia Nini Fanirisoa Ernaivo. Dia mba tonga saina ry vendrana. Tsy hoe ny ny filoha ny colonel no teneninareo hoe hiozongozona, tsy hoe ry Siteny ny président ny ny assemblée no teneninareo hiozongozona, tsy hoe ny praiminisitra teneninareo hoe mihozongozona fa i Fanirisoa Ernaivo. Inona ny dikan'izany? Dikan'izany dia satria i Fanirisoa Ernaivo no fototra niavian'ny Famerenana indray ny Etat de droit any Madagasikara. I Fanirisoa Ernaivo no fototra niavian'ny amin'izao fotoana izao ny fitsarana malagasy dia sur un volet très précis dia référence an'ny firenena marobe indrindra indrindra ny firenena any Afrika, là je veux parler de an'ilay concept vaovao nentin'i Fanirisoa Ernaivo amin'ilay hoe Capture d'Etat, be dia be mihitsy mantsy ny ireo olona farak'izay manam-bola, farak'izay manana pouvoir, farak'izay rehetra rehetra manao ampimamba, mandroba, manapotika ny firenena iray manontolo. Dia ny fangatahany, ny concept vaovao napetrak'i Fanirisoa Ernaivo amin'ireny séance internationale ireny dia ilay hoe le capture d'Etat mba atao haingana ohatran'le bien mal acquis, atao haingana ny procédure rehetra mba Anasaziana ny olona manao an'ireny capture d'Etat ireny, ireo ataon'i Mamy Ravatomanga, ny fianakaviana iray manontolo ny i Rajoelina sy ny vadiny, ry ireo rehetra, ireo rehetra izay nandroba, nandroba ny firenena ireo an, dia nampatonga ny firenena tena farak'izay nitsotsorika à l'agonie, à genoux, ireny no tafiditra ao anatin'io catégorie de io hoe rehefa apetraka ny rehefa considérer ny capture d'Etat dia ireny olona ireny no responsable accusé voalohany indrindra. Izay. Izay no tiako ho tenenina androany hoe matoa, matoa ny anaran'i Fanirisoa Ernaivo irery ihany no lazaina fa izy no hihozongozona izao izany dia nitsikitsika tsy mandidihy foana fa ao raha e! Enareo vendrana tsy tonga saina, tsy manana analyse, tsy manana capacité d'anticipation ireo dia tsy mahatakatra akory hoe plus ianareo Manonontonona ny anaran'ny io minisitra io plus ianareo mampiseho noir sur blanc hoe izy irery ihany no tena bête noire an'ireo fahavalom-pirenena rehetra tohananareo ireo. Zay le olona fa de miandry ny décision de délibération an'ny FCC tsika zany an de na izy tazonina fa le FCC a tenu compte des 5 points na izy zany mahazo liberté provisoire. Fahafahana vonjimaika ny anaran'izany ry lol pox sy ry bipol marary saina. Vonjimaika. Asa. Gasy ahiana indray ireny no mbola teny hafa azoko anononana an'izany an. Izay, manantena antsika rehetra ho salama soamatsara mametraka veloma amin'ny anaran'ity vidéo ity dia manantena antsika rehetra ho salama soamatsara, prenez soin de vous fa tena mihamafana mihamafana ny andro. Izay dia misaotra nanaraka hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.